Dia mbola faly manambatsika rehetra ny tokantrano manaraka ny vaovao ara-panatanjahantena eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Raha ny misongadina aloha dia ny lalao rugby izany no maresaka eto an-toerana. Rady Ramananjatovo ery lalandrianaivo no itondra izay vaovao avy eto an-toerana izay ho antsika ny tokantrano tsirairay avy any. Miarabanao ery. Miraba Rado, miraba tsika ny tokantrano any, mbola hiaraka amintsika ihany koa jerandriamaro anatin'izay vaovao fanatanjahantena izay hiaraka amin'ny star foot izy androany. Fidina tompon-drakan'ny Afrika eo amin'ny sokajy AM vondrona lalaom-borona voalohany no maly tetsy Mahamasina. Isa 7:50 no 2:20 nandreseny Zimbabwe any Maki. Teo ihany koa ny isa 5:20 no 2:20 nandreseny Kenya any Namibia tamin'ity andro voalohany ity. Ry zareo Zimbabweana no nanokatra nisa tamin'ny alalan'ny baolina nentintanana vao 10 minitra nanombohan'ny lalao ary nitarika hatrany tamin'ny fizaram-potoana voalohany. Nitarika tamin'ny isa 2:20 no ohatra ny mpanafika hatrany amin'ny minitra 5:20. Teo vao nahavaky atody ny makidy Madagasikara tamin'ny alalan'ity esena tery ny alain'ity. Nanenjika ny isa teto ny Malagasy ary tafiakatra ho 2:20 no 5:40 ny isa teny amin'ny solaitra be teo amin'ny fefarany ny 40 minitra voalohany saingy nitarika hatrany ny Zimbabwe. Mbola ny Zimbabweana ihany koa no nanokatra ny isa tamin'ny fizaram-potoana faharoa ary tsy nahatafiditra afa-tsy esy iray tamin'ny alalan'ny ratadatoa ny Malagasy. Ny sesisesy amin'izay mandra-pahavitany lalao ny esy ho an'ny mpanafika. Montsana tamin'ny isa 7:50 no 2:20 ny Malagasy. Resin'ny Kenya tamin'ny isa 5:20 no 2:20 ihany koa I Namibia teo amin'ny lalao voalohany. Mitarika izany I Zimbabwe amin'ity andro voalohany ity ary toy izao indray ny fandaharan-dalao amin'ny andro faharoa ny alarobia izao. Ny makidy de Madagasikara hidona amin'ny Kenya ary I Namibia ihaona amin'ny Zimbabwe. Fandresena ilometona no endrasana amin'ny makimy Madagasikara manomboka treto andreo lalao roa farany zany amin'ny lalarobia izao, ihona amin'ny Kenya ary amin'ny lahady ihona amindray amin'ny Namibia. Eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra kosa dia efa miditra midingana farany ny fidinan'ny tompon-daka ny ligue nanalamanga ao anatin'ny fidinan'ny tompon-daka ho an'ny baolina kitra izay. Eo ihany koa ny famaranana ho an'ny fiezama na ny ezaky ny tanora malagasy zany fitaizanan'ny tanora baolina kitra natao teny amin'ny Tanjaka reo androany Rado. Efa fantatra ireo ekipa efatra hiatrika ny dingana faharoa amin'ny fiadinan'ny tompon-daka nanalamanga. Efa fantatra ihany koa ireo ekipa roa hiverina any amin'ny divisiona voalohany dia ny ekipan'ny FC Prescois ny Vesta Team izany. Eo amin'izay fihezama izay dia nandrombaka ny anaram-boninahitra izany ary zareo avy amin'ny FBA nandritra ny lalao famaranana natao androany. Ny Tana Formation manana isa 5:40, ny LGCO Plus manana isa 5:30, ny ASDMA manana isa 8:30, ary Ariva FC manana isa 5:30. Ireo ny ekipa efatra amin'ny tanany larina efatra voalohany tafakatra hiatrika ny fiadinan'ny tompon-daka ligue nanalamanga divisiona voalohany taranja baolina kitra. Ny 20, 23 ary ny 7:20 jolay izao no tanterahana ny fiadinan'ny tompon-daka ligue nanalamanga. Ny fepetra napetraka hatrany amin'ny fiandohan'ny tampilalaovana ihany no fitsipika efa fifaninanana raha ny fanazavan'ny filohan'ny ligue. Ny fitsipiky ny lalao dia ny voalohany tao anatin'ny fifaninanana, zany hoe ny tanà formation zany eo amin'ny fahaefatra ary ny faharoa sy ny fahatelo ny miona zany amin'ny andro voalohany. Ny ao ariny any andro faharoa zany ny 5:20 volana jolay dia izay maresy miona miresy ary ny andro farany dia izay mbola tsy niona no niona. Ny ekipan'ny FC Prescois sy ny ekipan'ny Vesta Team kosa ny ekipa roa fantatra fa hilatsaka ao amin'ny divisiona faharoa tao aoriany fahavitanydingana voalohany amin'ny fifaninanana baolina kitra eo anivo ny ligue nanalamanga. Ny lalao fiadinany Super Coupe ny fandonany FC Ravavaly Ambatolona sy ny FC Ravinala dia rahantsika ity. Nanatombony teo amin'ny fanafiana ny mpilalaon'ny Ravavaly hatrany ampanomboan'ny lalao. Tany amin'ny minitra 50 natafiditra amin'ny baolina voalohany ny ekipan' Ambatolona. Nitarika hatrany ny ekipan'ny FC Ravavaly hatrany amin'ny fefaran'ny lalao ary izy ireo no mibata ny Super Coupe rehefa nandavy ny FC Ravinala tamin'nisa aronoray tany amin'ny fiafaran'ny lalao. Ekipa avy any anivon'ny fokontany avokoa no nampandraisina anjara tamin'ity fifaninanana teo anivon'ny fiezama ity. Isotonan'ireo mpilalao avy any fotony hiditra amin'ny sehatra federaly no tanjona raha nivoalaza ny mpandrindra ny fifaninanana. Mbola maromaro kely ny lesoka ao anarana fa miezaka mafy aloha satria tsy moramora no mamolaka an'le ekipa firenivo fokontany akatra ty anenjika dingana avoavo. Atreto aloha tratra ny tanjona rehetrarehetra hanomboka ny championnat amin'le 20 juillet.
Toy izao ny ivoka dalao teny Carion Androany. Fidinany larana fatelo. Beribozy avy any Akadifotsy nandresiny FC Varatra Ambatobe tamin'isa ronoatra. Teo amin'ny Super Coupe kosa FC Ravavala Ambatolona nandresiny FC Ravinala Androibe tamin'isa ronoray. Teo amin'ny lalao famaranana FBI Hanosy Vavaka nandresiny VFC Ambomanarina tamin'isa telonoray. Ny 20 Jolay indray no nomboka ny fifaninanana openina amin'ny fiadinany tompon-takan'ny fiezama taorian'ny fiadinany Amboara Androany. Baolina kitra ihany ho any latsaky ny 7 taona kosa raha nomboka tamin'ny fanateherinandro ity ny dingana fifanitsanana amin'ny RTL Jeune Talent izay natokana ho an'ireo latsaky ny 7 taona izay. Ny kianjana tandrokombo finoana indray an'izay dingana voalohany ao anatin'ny fifanitsanana izay fifaninana izay natokana ho an'ny sekoly sy ny ekipan'ny quartier ity fifaninanana ity. Miangana amin'ny dingana ny fifanitsanana no efa manomboka mijery sy manara-maso ny fomba filalaon'ireo mpilalao rehetra ireo teknisianina miandraikitra ny fifantenan'ireo mpilalao 60 miralahy hiaro ny voninahitry ny Madagasikara amin'ny fifaninanana eo anivon'ny sehatra afrikanina ny volana aogositra izao. Tsy voatery ireo mpilalao tafaka hatrany amin'ny dingana ny famaranana ihany arak'izany no voantso handrafitra ny ekipam-pirenena malagasy amin'ny fifaninanana io raha ny fanazavana azo avy amin'ireo teknisianina. Teo aloha izay somary nametraka hoe nijery toe-batana aloha vao mijery ny fifehezana na teknika fa raha malala ny rivotra mitsoka amin'izao fotoana izao andrindrindra amin'ny Coupe du Monde dia novaina indray ilay izy a ny talenta mihitsy no jerena aloha izay vao mijery ny toe-batana. Nanomboka ho maly sabotsy ny dingana ny fifanitsanana ho an'ireo ekipa 20 mandray anjara amin'ity fifaninanana natao ho an'ny sokajy latsaky ny 70 taona ity. Ny ekipan'ny izay miaradia manao maintso amin'ny sary no mibata ny Amboara ho an'ny sokajikade nandritra ny fifaninanana baolina kitra ho an'olona efatra andihan'ny voalohany teny Bemasoandro. Tamin'ny alalan'ny tiro but telo no roa no nandresen'ny izay miaradia ny fantastika manao mavo amin'ny sary nandritra ny famaranana nataony 20 jona teo. Ny fotodrafitrasa fana milalao no isan'olana ho an'ireo mpitia fanatanjahantena manampy ireo tanora ity an-toerana raha nanambara ny mpandrindra ny fifaninanana. Miaina amin'ny zava-misy izany izahay satria io ny terrain io a dia io ihany koa ny zava-misy ety amin'izao toerana izao dia izany natonga safidinay hoe miainga amin'kelikely aloha amin'izao fotoana izao a dia foty akatra no amin'nykafana azy. Ankoatrany teo amin'ny sokajy kade dia nisy ihany koa ny an'ny sokajy Benjamin sy ny senior tamin'ity fifaninanana ity izay nitanterahana tamin'ny 20 jona avokoa ny famaranana. Ka toy izao ny vokatra ho an'ny teo amin'ny sokajy Benjamin ny Real Fami nandresiny tafaray tamin'isa rainoatra. Ho an'ny sokajy Kade ny izay miaradia nandresiny fantastika tamin'ny alalan'ny tiro but telo no roa. Teo amin'ny sokajy senior kosa ny STI nandresiny FC Dadafara tamin'isa rainoatra. Ny alady ho avy izao no anomboka ny andihan'ny faharoa amin'ny baolina kitra ho an'olona efatra eny Bemasoandro. Hitantsika teo fa dia fifaninanana ho an'ny baolina kitra ho an'olona efatra teny Bemasoandro iny na raha antsika teo iny Amboara fahaenina amin'ny 20 jona na ny Amboara fahalevantena izany hita eo amin'ny taranja basketball kosa isika. Eo amin'izay taranja ambony an'izay saingy taranja basketball kosa no resantsika eto a mbola ao anatin'ny dinga fifanitsanana tanteraka ny lalao afro basket tour. Hatreto aloha amin'izay dinga fifanitsanana izay dia mbola ampisonganina ny ekipa ny Kosfa sy ny Lucadro. Afaka herinandro kosa vao fantatra izay ekipa hiakatra amin'ny ampahefandalina eo amin'ity lalao afro basket tour ity. Lalao misy avalo ampifitopolo nefa totosa teo amin'nydinga fifanitsanana ho an'ny fifaninanana afro basket tour. Miditra amin'ny herinandro fahadimy tamin'ity herinandro ity ny fifaninanana. Toy izao ny ampahambokatra tamin'ny lalao natao maly. Eo amin'ny sokajy zazalahy latsaky ny 50 taona ny stady nandresin'ny FBC tamin'isa 250 no 70. Eo amin'ny sokajy zazalahy ihany eo amin'ny sokajy latsaky ny 20 taona AMPB nandresin'ny AT2B tamin'isa 50 no 50. Ary ho an'ny veteran homme dia ny Dream Team mivoaka ho mpandraisina nalohanan'ny AT2B tamin'isa 70 no 70. Ary ho an'ny sokajy senior dame ny MP3 nandavin'ny ASA tamin'isa 80 no 70. Raha ny vokatra vonjimaika amin'ny filaharana kabeny kosa hatreto dia mbola mitana lohalaharina ao amin'ny sokajy latsaky ny 50 taona ny Kosfa. Eo amin'ny sokajy latsaky ny 20 taona mitana lohalaharina ny Lucadro Ambomanarina sy ny mpilalao Anambopo. Ho an'ny veteran homme ny cheminos ny AT2B avy any Andraisory no miady lohalaharana. Ary ho an'ny senior dame ao amin'ny vondrona be dia mbola ny voromaherina loatra no mitarika ao amin'ny lalana voalohany. Afaka herinandro aorian'ny lalao tanterahana mandritra ny andro fahasivy amin'ny fifaninanana
vao fantatra ireo ekipa efatra tafakatra amin'ny dingana paifadalana eo amin'ireo sokajy taona tsirairay avy. Ivaty eo amin'ny taranja ayady koa isika manomboka eto eo amin'ny taranja kickboxing. Efa mpanomanina tanteraka ireo ekipa pirenena zany amin'izao fotoana izao ny federation, izany hoe nisy ihany koa ny ady fiantsiana androany ho fanomanina izay ekipa pirenena izay. Taorian'ny fitsikilovan'ireo teknisiana ny fahaizamanaon'ireo mpikatroka kickboxing tany amin'ny faritra dia maro tamin'ireo niatrika ny ady fiantsiana androany no nosonganina tamin'ireo atleta avy any Fianarantsoa, Morondava ary Toliara. Santonany amin'ireo fifandonan'ny mpampily avy any Fianarantsoa sy Mahatalanjo avy any Toliara izay efa ao anatin'ny ekipa pirenena. Samy efa mipitraikefa ary efa samy mahazaka fifaninanana raha nendrika ny fifandonana teo amin'izy ireo lahy reto. Taorian'ny fiodinana telo dia mpampily avy any Fianarantsoa no nivoaka ho mpandresy. Tafiditra amin'ny fanomanana amin'ny fiadiana tompon-dakeran-tany ho an'ny sokajy KD1, KD2 sy ny sokajy Junior 1, Junior 2 atao an'i Italia afaka roa volana ny fito ka hatramin'ny 15 volana septambra izao ity ady fiantsiana natao tetsy amin'ny kianja amin'ny tafo Mahamasina ity. Mety ho maromaro arak'izay tratra ny kombatan hoentina arakaraka ny hoeti-manana ihany koa, fa ny tanjona zany a dia mitondra kombatan izay azahoantsika vokatra, hitondra vokatra tsara ho an'ny firenena. Ireo ankizy izay nandray anjara tamin'ny championnat d'Afrika farany teo a, ireny le nahazo médaille d'or ireny a, le vice champion d'Afrika ireny a, dia mandeha daholo ary efa nanomantena efa roa volana izay a no nanao regroupement ny ekipa pirenena. Toy izao ny ampahambokatra teo amin'ny ady fiantsiana androany. Teo amin'ny sokajin-danja 8:20 kilao dia nivoaka mpandresy rakoto avy amin'ny FKBA nanoloana ny Eritine avy amin'ny Cobra. Teo amin'ny sokajy 8:20 kilao izay ihany dia nandresan'ny Henri FTBF i Justin avy amin'ny AFKBA. Tany amin'ny sokajy 15 kilao i Papilia avy amin'ny Fianarantsoa nandavan'ny Mahatalanjo avy amin'ny Toliara, ary teo amin'ny sokajy 7:50 kilao i Faray AFNM nivoaka mpandresina alohana Frederic avy amin'ny CKTS. Taranja fototra atletisma kosa ny toetra ny fidinan'ny tompon-dakan'ny ligna Analamanga taorian'ny nisy namezazany ministera fahazahoan-dalana ny ligna Analamanga vaovao ity. Dia efa miditra amin'ny herinandro faharoa amin'ny fidinan'ny tompon-dakan'ny ligna Analamanga izy ireo tanterahana tetsy amin'ny kianjana Larobia. Nelanelana herinandro tamin'ity taom-pilalaovana ity ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligna Analamanga eo amin'ny taranja fototra atletisma raha toka tao anatin'ny andro ny fanesony nanatanterahana ny fifaninanana hatramin'izay. Nambaran'ny filohan'ny ligna Analamanga fa nanampitombon'ny fandaniana azy ifanatanterahana ny fifaninanana nelanelana herinandro io dia naipakatra ny aafo teknika. Taorian'ny andro voalohany tamin'ny herinandro dia teny amin'ny kianja Analarobia nanatanterahana ny andro faharoa tamin'nyity fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligna Analamanga eo amin'ny taranja fototra atletisma ity androany. Ireo kloba avy amin'ireo seksionina telo ahitana Antananarivo renivohitra, Avaradrano ary Ambohidratrimo no nandray anjara. Nangataka ny andray anjara kosa ny avy amin'ny sport etude ny ANS sy ny avy any Rivomamo. Anisan'ireo fifaninanana nytanterana androany maraina ny teo amin'ny 3000 metatra marche sokajy kadeta. Larana voalohany Razafinoro Marsia avy amin'ny PC 20:00 sy 3:20 sy 8:00. Teo ihany koa ny teo amin'ny 5000 metatra sokajy junior vehivavy. Larana voalohany Razafiarisoa Celine avy amin'ny ASPTT 20:00 sy 7:20 sy 8:00. Teo amin'ny 5000 metatra senior sokajy vehivavy. Larana voalohany Ramanantenasoa Marina avy amin'ny Knaps 8:00 sy 0:05 sy 5:00. Teo ihany koa ny fifaninanana ho an'ny sokajy senior lehilahy 5000 metatra. Larana voalohany Andriana Arson Fabien avy amin'ny USAEA 5:00 sy 4:00 sy 3:00. Nambaran'ny filohan'ny ligna Analamanga amin'ny taranja fototra atletisma fambolodiniana ny mety hahafahana manatanteraka ny fifaninanana ao anatin'ny andro melanelana salamizao amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Fanatanjahantena aratsaina ho andreo mpanao azy, fanatanjahantena mafy be kosa ho andreo akoho izay ampidina. Resaka adina kolano resantsika eo fidina tompon-dakan'i Madagasikara, dingan'ny famaranana. Ho raisina noso ny dingan'ny famaranana ny fidina tompon-dakan'i Madagasikara amin'ity taona ity. Saika samy nanatanteraka ny fiadina ny tompon-dakan'i Madagasikara avokoa ny mpanidra ny adina akoho eny amin'ireo toerana fampidina akoho lehibe teo aloha. Irana amin'ny fisian'ny fifaninanana isaky ny kianjo io nanovana ny fomba fizotry ny fiadinany tompon-dakan'i Madagasikara amin'ity taona ity raha nambara ny mpandrindra ny fifaninanana.
ireo tafakatra amin'ireo fifanitsanana isaky ny kianja no hiatrika ny dingan'ny famaranana eny amin'ny toerana fampiadiana koa eny anosoa. Efa nahitana vahaolana ny mikasika ny fitsaranana ny resaka arbitrage raha ny nambarany mpandrindra ny fifaninanana. Efa vonona dolodolo ny fotozavosasa sy ny fiomanana ray amanontolo mipitsopitso ny rehetrarehetra. Kianja fito zany no afaka mandray ady amin'ity taopina lovana 2014 ity. Ny arbitrage zany dia efa tena ny masoana efa atrindrera aminy satria efa nisy ny lesiko zany dia amin'izao fotoana izao ny lesiko zany efa hitanay zao zany no amahana izay lesiko izay anaovana an'ity 2014 championnat de Madagasikara 2014 ity. Isaky ny faran'ny herinandro manomboka amin'ny volana jolay ka hatramin'ny volana septambra izao no hanatanterahana ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny adina kola amin'ity taom-pilalaovana 4/10/2020 ity. Dia izay ny vaovao avy eto an-toerana ametrahako ny veloma amintsika tsirairay avy kosa ny zanam-pandarana saim-baolina. Fa ho an'iray izany tsy nalevikanina izany ry saim-baolina. Tsy hoe tsy nalevikanina fa tsy narevikanina e. Dia inko 7/15/2020 vo niditra ny zimbabwe dia tena hita fa simba be nefa ny efireny ilay maki metalle raha tsorona dia maki vy vity koa satria hita fa tena ny ady mafy nefa ny vity koa tsy mikitra ny rery. Vy tsy mikitra ny rery ahoana ry saim-baolina? Hoy raha zanaka ambalam-bahoaka. Ka ireny maki atsika ireny any lazainy ra maitra hoe version metalle. Vao miteny hoe metalle ianao aminay dia hoe vy zaiko nefa raha ny fahafantarako azy atao nikitra ny rery ireny. Nikitra ny rery ireny na nisy rano na tsisy rano. Nikitra ny rery ireny na nisy regime na tsisy regime. Nikitra ny rery foana ireny na nisy nitsidika na tsisy nitsidika. Dia nikitra ny rery tao dia lasa mafy be na hoe vy. Dia tena kianja vao hitantsika hoe mizindizina fotsiny. Dia omaly mihitsy sika rehetra vao nalaly indray fa kay ny vy tsy mikitra ny rery. Tsy misoramena kilay vy ka mitady amoaka arafesenina. Dia nisy raha mety ray aza sany laza mihitsy hoe ireny ony rehefa surentraine sady tsy motive. Sofa nisy natsikatra izay eritin'izay ka nanositra menaka ny sisin'ilay vy. Mbola nindrirany efatra nefa no ampiny soran'ilay menaka omaly fa meny kosa ireo metaly rehetra fa rampy menaka io dia tsy miraikitra be toy iny omaly intsony. Sady ny ambalam-bahoaka sy ny saim-baolina rehetra mbola mino fa tsy maharesy antsika izany kenya sy namibi. Rehefa idona amin'ny kenya dia ataontsika ohatry ny adiomby mifa ary rehefa mihoana amin'ny namibi tonga dia ataontsika mitsipaka ery sady efa tanteraka eto amintsika io lalao io dia tsy maintsy fitaintsika na eo foana azy ireo olona tikanina tsy tikanina.